Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Falmera batsika panaraka ny radio madapo.com sy tv madapo.com ireo tantsany tena marefo ary voakasika amin'ny vantana amin'ny fiovaovan'ny toetrandro fambolena fiompiana jona miankina amin'ny toetrandro avokoa ny androm-piveloman'izy ireo hiteraka fatsiantoka ho azy ireo anefa arak'izany ny faritran'ny rano na ny tsifisin'ny vilona ho an'ny biby fiompy fanampiana ara-teknika miompana amin'ny fananganana sampana mpamandatra toetrandro fanomezana masom-bola ary karazam-biby mahataty ny fiovan'ny toetrandro nomena azy ireo amin'ny alalan'ny drafitr'asa nasionaly hatrehana ny fiovan'ny toetrandro manome fanampim-panazavana mahakasika an'izay ny talen'ny tontolo iainana eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny ala ralahary soa kristine ovaova le toetrandro a ny akamaroany ny olona any ambanivohitra tsy na mpamboly izy na mpiompy ny olona any ambanivohitra zany a rehefa niovaova le toetrandro a dia lasa perturbé ny calendrie culturale rehefa perturbé le calendrie culturel zany a dia lasa mikontana manaraka an'izay koa zany a ny ataontsika hoe rendement mivokatra ary rehefa mikontana ny rendement mivokatra dia mitohina dia miena ny revenu a tafiditra ao anatin'ny tokantrano rehefa miena ny revenu dia mitombo le pauvreté eo le ilazana hoe vulnérable zany a ny agriculteurs amin'ity changement climatique ity ohatran'izay ihany koa zany a ny resaka élevage ny biby fiompy zany a rehefa misy le sècheresse dia hita zany hoe mienihena zany a le zavatra azo biby hohanina zany madagasikara le fiovaovan'ny toetrandro a dia namoaka zany sika politika pirenena momba n'izay ady amin'ny fiovaovan'ny toetrandro izay nametraka ihany tsony tokoatsika tamin'ny enina soroarivo a drafitra asa pirenena momba ny entina hiatrehana zan'izay fiovaovan'ny toetrandro izay mona fantatrika amin'ny entina d'action nationale d'adaptation au changement climatique amin'izao fotoana izao zany tsika dia eo ampanaovana ny fanatanterana andreo asa izay voafaritra tao anatin'izay tana izay ka ty tetika asa handroany ity moa zany a dia entina hiatrehana indrindra an'izay fiovaovan'ny toetrandro izay satria araka ny fantatsika ireo ataontsika hoe communauté rurale zany a no anisan'ny tena vidikoina indrindra amin'ny fiovaovan'ny toetrandro efa fantatsika tsara fa zany fiovaovan'ny toetrandro zany a manana fiatraikany be dia be a amin'ny resaka fambolena amin'ny resaka fiompiana amin'ny resaka jono a amin'ny resaka ala amin'ny resaka ressource en eau ary izany rehetrarehetra izany nefa dia tena hiankina ny fiainan'ny communauté rurale ka teo zany natsapantsika hoe anisan'ny tena marefo a ny mponina any ambanivohitra eto madagasikara amin'ny vokatry ny fiovaovan'ny toetrandro dia izay a ny nanaovana nyity tetikasa ity moa izay efa voafaritra tao anatin'ny mpanahy ihany a hoe ahoana zany a ny ahafahantsika manamafy a ny fahafahan'ireo communauté rurale reo a miaina miaraka amin'izay fiovaovan'ny toetrandro izay misy zavatra maromaro moa zany no atao a ao anatin'ny tetikasa io satria araky ny fantatrika teo hoe lancement officiel ny fanamboarana amin'le document final ny androany zany hoe misy eo amin'ny trois mois eo zany a no andehanatsika anaovantsika zany a ny fa tena hoe fametrana zany a le document tena final ka hojerena ao anatin'izany zany a mety hoe ahoana ny hafahana mety manamafy aloha zany a ny capacité andro institution zany a izay a mitantana ny fampandrosoana eny ambanivohitra zany a momba ny fiovaovan'ny toetrandro ahoana ny tena hafahana mafiditra an'izay resaka fiovaovan'ny toetrandro izay zany a any amin'ny politika sy ny stratégie andreny a ataontsika hoe ministère zany ary misy ihany koa moa reo plan de développement local ireny zany a dia izahana ihany koa mijerena andre mandeha izy a ahafahana hoe mijery hoe inona ny tena tokony ahoana fomba ampidirana an'izay fiatraikan'ny fiovaovan'ny toetrandro izay satria raha ohatra tsika zany a mametraka drafitrasa anankiray ka tsy mijery any mety hoe risque climatika dia mety ho isy ihany zany a ny obstacle tsy ahatratrarantsika ny tanjon'izay plan izay ary efa tena mipotra tokoa le fiovaovan'ny izay risque climatika izay eo amin'ny 5 800 000 $ eo a no tetibola azo ny Madagasikara zany a ahafahana manatanteraka an'io tetikasa io araka ny voalaza teo hoe misy maromaro a ny composante ao anatin'le projet fa eo ampandrasana moa mahita ny akina ozy ny fitenena satria araka ny teny teo mandritry ny tetibolana no ahafahantsika zany aloha manatsara an'io
document de projet. Nous allons vous souhaiter à faire un FEM. À côté de vous, nous avons fait une capacité à l'institution. Nous avons fait une institution. Nous avons fait une station météorologique. Nous avons fait une information. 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 Nous avons semence d'année, la intrant agricole la plus résilient, afin que mieux que beaucoup, ni changement climatique, mais tout dire n'ayant que une mais carrément c'est vu, à tout ce que oui, afin qu'il y ait une beaucoup, après ça car changement climatique c'est ça, à répondre fantastique d'année les pâturages, des malades de problèmes n'ayant que moi, les fatigues ni sècheresse ou autre chose, donc à tenir pour vos femmes qui est changé. Eu não tenho esse problema, não estou aí na praia, já para me esquecer que essa na praia com os anjos, eu estaria me metendo aqui na senhora e na chuva, não se reba na sessão da praia, aqui, aí para me ir na outra e fatura já, mas que já me esquecer, eu chamo na ala, comida, eu tenho uma tuga de chaves, aqui, a raxer, eu leio, eu faço um bicho, um som de um bilhão, eu estou aí a raxer, não tem problema, eu já dei uma sátira, vulnérable, eu já, les communautés rurales en risque à changement climatique. Il y a plus de ressources en eau, c'est pas parce que tout ça, les fermes en essence d'année, à mille et ça, pas voulu, mais c'est une copine, les fares comme Aïtique et les comme Madagascar, d'année, et qui n'a pas mis les riches, ni les ressources en eau, pas les régions en actives d'année. Se vou fazer um teste de ano, eu fiz a tona de pana, a maitana não sei, a fazuaza, a comunidade, a rurala, a gente, a gente, a gente, a namanda, a munição, a anjuia, a anúncia, a tina, a gente, a dia, a tina, a gente. Na eu, a gente, tanto tudo que eu me na idade, a saia, a tia, a nisso, a chuva, o fã, o que é chanjo, se a tuco, nima, sunei, a nkun, fã, panjeza, na zara, a zireu, a nsia, a ruva, na tutuliena.